tongasoa ato anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny RTA amin'ity hariva ity miarabanareo tompoko. Arahinareo ato anatin'ny 1950 androany ary fa tsy vaholana amin'ny atoko otrikafo ny fanatanterahina ireo fifidianana ny fanarahan'ny senita sy ny vondrona iraisam-pirenena fa atao amin'ny taona ho avy. Niakatra fampanoavana androany ny fito tamin'ireo miaramila sivily voaroroy tamin'ny fikomiana teny amin'ny tombon'ny premiera RFI Ivato ny volana jolay lasa teo. Tovolahy efatra ahiana ho nangalatra volamena mitentina 70 tapitrisa ariary sy vola 7 tapitrisa ariary teny Tanjombato no voasambotra mitandro ny filaminana ny talata lasa teo ary any ivelany. Manameloka ny fampiasan-kery tataon'ny tafim-panjakana sirianina amin'ireo tanàna manohatra ny filoha Bashar al-Assad ny firenena mikiambana. Manantsy ahatanterahan'ny fifidianana izay kasaina atao amin'ny taona 2023 ny antokotrikafo. Tsy vahaolana amin'ny krizy rahateo ireo fifidianana ireo araka ny hevitry ity antoko ity satria ny tolom-bahoaka ihany no hahafahan'ny malagasy maneho ny safidiny. Ho an'ny mpikambana CST Alain Tendrazanarivelo indray dia dingana lehibe ny fivoahany ireo datim-pifidianana ireo. Ankoatr'izay dia nambarany fa hitondra fitoniana eto amin'ny firenena sy ampitsahatra ny fivadibadiana ireo mpanao politika ny fanatanterahina ireo fifidianana ireo izay ny fanarahan'ny senita sy ny vondrona iraisam-pirenena. Felany Ramalalana Irina. Mankasitraka ny fifanarahana hitan'ny senita sy ny firenena mikiambana amin'ny datim-pifidianana amin'ny taona 2023 ny mpikambana ao amin'ny CST Alain Tendrazanarivelo na dia isan'ireo nitaky ny anaovana fifidianana solombavam-bahoaka mialoha aza. Hitondra fitoniana eto amin'ny firenena sy hahafahana mahafantatra izay tena mpanohatra ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena mialoha. Izay voafidy ho filoham-pirenena no mitondra ary hitarika ny mpanohatra ny mpifaninana aminy mpifaninana izay anana solotena ao anatin'ny anteny miera. Izay ho lany filoha izany no ataoko hoe mitarika ny firenena. Fa le tsy lany tsy verin-jara tanteraka izy ary manana olona koa izy ao amin'ny anteny miera izay mandresy lasa filoham-pirenena, kanefa le resy koa zany mana mahizy azy any satria tonga midingana faharoa izy tsy maintsy mba misy ny mahamisy azy. Ho an'ny antokotrikafo dia tolom-bahoaka ny vahaolana eto Madagasikara ahafahan'ny vahoaka maneho ny heviny amin'izao krizy izao fa tsy fifidianana. Fampirisihana nisiny ny alatra eo amin'ireo mpitondra ankoatr'izay ny fisiny ny antoka 50 tapitrisa ariary irotsahana ho kandida filoham-pirenena araka nambaran'ny filoham-panorona ny antokotrikafo. Eo an-dalan'ireo dia maneho ny ahiany amin'ny tsy hahatanteraka ny fifidianana amin'ny taona 2023 ny otrikafo. Izy io moa fa tany amin'ny 2010 engeny hoe taona ny fifidianana, ny emotra 2012, ny emotra 2013 ndray zany zao. Fivoriana Andriamatoandro Rajoelina sy Ravalomanana ny Sesela zany iny fa mbola anovan'io ndray. Zay zany mieritreritra hoe tsy iza mihitsy ho tanteraka io fifidianana io. Andray anjara amin'ny fifidianana atao eto Madagasikara amin'ny taona ho avy anefa ny antokotrikafo. Nalefa eny amin'ny fonjany tsiafa ny enina tamin'ireo voaroroy tamin'ny raharaha fikomiana teny amin'ny premiera RFI Ivato ny volana jolay lasa teo rehefa avy niakatra fampanoavana androany. Miaramila sergent sy caporal ary sivily efa nahavita raharaha miaramila ireo nitazomina vonjimaika ireo araka ny fanazavany zandarimaria. Nahazo fahafahana vonjimaika ny sivily iray izay niara-niakatra fampanoavana tamin'izy ireo. Sivy araka ny nambaran'ny zandarimaria ireo voaroiroy tamin'ny tiraharaha fikomiana teny amin'ny premier RFI Ivato ity saingy mbola tsaboana ny miaramila iray ary ny sivily iray hafa dia vao namony aina omaly teny amin'ny hôpitaly. Mbola mitohy anefa ny fanadiadiana ataon'ny zandarimaria hitadiavana izay tena mibaiko iny fikomiana iny ary miaramila roa hafa izay heverina ho nandray anjara tamin'io raharaha io ihany koa ny karohana amin'izao fotoana. Tsy fikomiana ihany no anenjehana ireto voaroiroy tamin'ny raharaha premiera RFI ireto. Raha ny anenjehana anazy dia atteinte à la sûreté intérieure de l'état dia misy vonon'olona koa, misy ihany koa ny fampitahorana amin'ny alalan'ny basy dia ny fikomiana araka ny fahalalantsika zany. Hatramin'izao dia mbola tsy misy mangirana ny momba ny fanamboarana ny fotodrafitrasa ho an'ny tobim-piantsonana vaovao eny Androndrakely. Ireo fiara-pitatitra eny amin'ny fasan'ny karana ny tokony hifindra ao amin'ny tobim-piantsonana io. Orinasa mpanjara solika iray ny tokony hanao ny fanamboarana saingy noho ny olana eo amin'ny fanjakana sy ireo mpandraharahan'ny solika momba ny vidisolika ny mbola mampiato izany. Efa ho telo taona izao ny tobim-piantsonana ny tokony hifindra teny araka ny nambaran'ny filohan'ny KMMFS na ny komity miara-mitantana ny station fasan'ny karana ary ny tany izay ampiasain'izy ireo eny amin'ny fasan'ny karana dia ilay ny tompony. Aina Ratsimbazafy.
Efa tamin'ny volana oktobra tamin'ny taon-dasa no nivoaka ny fahazahoan-dalana manorina nomen'ny tanàna Antananarivo ho an'ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa momba ny tompo fiantsonan'ny fiara-pitatitra ety Androndrakely. Hatramin'izao anefa dia ny fanotorana ny tany ihany no vita. Orinasa amina fandrarana solika ny tokony hanao ny asa saingy mbola miantona izany ankehitriny noho ny olana eo amin'ny fanjakana sy ireo mpandrarany solika momba ny vidin'ny solika. Efa ho telo taona izao raha ny nambarany filohan'ny KMMSF no tokony efa nifindra tety ny tompo fiantsonan'ireo zotra mampiasa ny lalam-pirenena fahafito. Any Androndrakely hatramin'izao moa zay dia mbola tsy nahazo voafanontany fa nitofan'ny jovenant fa nitodidravatra seo amboniny a dia tsy mbola fantatra ary nanataontsika hoe ny plana ny guse zay apetraka eo amboniny a dia mbola tsy fahita ofisiala hoe ahoana marina. Ny enany amin'ny ampahefany ihany nisan'ny fangalarana sy fisolokiana etỳ amin'ny tompo fiantsonan'ireo mpitatitra etỳ amin'ny fasankarana nanomboka tamin'ny fanaovana ny lamina vaovao izay natomboka tamin'ny taon-dasa ka namamfisina tamin'ity taona ity toan'ny fanaovana fanamiana sy badra ary ny fisian'ireo mpitandro filaminana. Na izany aza nefa dia mbola misy ihany ny mpiasan'ireo kooperativa no mbola tsy manana fanamiana sy badra. Araka ny nambarany filohan'ny KMMSF na dia nisy aza ny fifanarahana nataon'izy ireo tamin'ity komity mpitantana ny tompom-piantsonana ity. Ao anatin'ny fitlalàna nge mifeny guse na ny kooperativa na ny mpandrara ao aminy dia tsy maintsy manao bolony sy batitra izy a mba hitaty feny mpiara-miasa sy ny mpandeha an'ilay kooperativa na ny olona. Tahaka ny fiara ihany hoe raha tsy manana an'ilay lisansy izy a tsy le plaky ery mipetraka ery ambonin'ny porte bagage iny zany sahala hoe identifiena an'ilay tômôbily. Kely no ny tompom-piantsonana ety amin'ny fasankarana ny toerana eny Androndrakely araka ny fanazavany ny filohan'ny KMMSF. Mifanohatra tamin'ny fianianan'ny mpitsabo mpanampy taorinina andraisan'ny asany ny endrika ny fitokonana tanterahan'izy ireo amin'izao fotoana araka ny nambara ny fikambanan'ny mpitsabo mpanampy sy ny mpampivelona na ny anisma antony izay nahatonga azy ireo tsy nandray anjara amin'ny fitokonana io. Efa tsy ampy raha teo araka ny fanazavan'izy ireo nisan'ny mpitsabo mpanampy satria misahana marary 20 isan'andro ny mpitsabo mpanampy iray raha tokony dimika hatramin'ny 10 izany ao anatin'ny fenitra iraisam-pirenena. Andraikitry ny mpitsabo mpanampy etsean-daniny ny ampiena hatramin'ny atsasany nisan'ny reny maty eo ampiterahana izay 8 isan'andro amin'izao fotoana. Isan'ny nanoana io hevitra io ny fikambanam-ben'ny mpampivelona sy ny mpitsabo mpanampy anatin'ny firenena mivondrona ao amin'ny SADC. Manoloana izany dia mandrafitra paikady anelanelanana ny fanjakana sy ny sindikan'ny mpitsabo mpanampy ity fikambanana ity. Tsy ny mpitsabo mpanampy irery ihany anefa ny manana olana eo amin'ny marikarama. Dia zavatra ankatahany zareo manko le hoe client de cher à 1200. Client de cher zany tokony tsy hoe io zany tokony mpiasa fanjakana rehetrarehetra mitovy ohatra ny olona rehetra manao tsy hoe baka plus 3 ohatra rehetrarehetra tsy hoany infirmiera sage femme ihany fa amin'ny sokaty rehetrarehetra. Manomboka miditra amin'ny famokarana horonan-tsara ny foibe ara-kolotsaina cercle germano malagasy amin'izao fotoana. Ny santarana izany ny famadiana amin'ny endriny malagasy ny tantara alemana iray no soratana tamin'ny fiandohan'ny taonjato fahavalombifolo la cruche sacré izay lasa vakivaky tsiny. Nanomboka tamin'n'ity herinandro ity ny fanodinana horonan-tsara io izay lalovina mpilalao malagasy. Entiny tantely rasoanay vao amintsika ao anatin'ity fanadididina ity ny santionany amin'izany. Eritona tsy aorin'ny tsiriny hevitra madika horonan-tsary ilay tantara klasika alemana la cruche sacré vao manomboka ny fanondinana io tantara io. Iandro Rajaofera no nanankina ny CGM ny fanjakana azy tamin'ny teny malagasy. Na dia efa nisoratana tamin'ny taonjato fahavalombinifolo azy ity tantara ity dia noho izany ireto ekipa ireto ny mampifandray azy amin'ny zava-misy ankehitriny. Mpandrindra ny sehatra teratany alemana roa no manampy amin'ny fanatontosana ity tetikasa ity. Tantara mampitsara anankiray izy ity. Io mpitsara io a manana zava-miafina izay ho fantatra amin'ny fitsaran'ny tantara mombana kolikoly a mombana fiainana andavanandron'olona mihitsy zany zay tantara ny matin'ny tantara. Mpilalao 20 matianina sy vao misondrotra no miara-mamelo ity tantara ity. Tato anatin'ny telo volana no nanomboan'izy ireo ny fankazatra tamin'ny anjara toerany ao amin'ilay horonan-tsary. Vinavinain'ny CGM izay mpamokatra sy ny mpanatontosa ho tanterahana ao anatin'ny 5 andro eo ny fanondinana ity horonan-tsary izay aritra ora iray sy fefany eo ity. 5-9-4-3-2 manatena ny fahendrenao ronosy manao azafady aminareo ry zolano a fa ohatrany tsy de metimety loatra zany fa miverina avy eo.
amin'ny faramparan'ny ity taona ity no aseho voalohany eto amin'ny RTA ity vakivakitsiny ity. Ao aorian'izay dia isy ny famaziana azy ho tantarantsehatra ho lalaovina eny amin'ny cercle germano malagasy ihany. Arahinareo ato anatin'ny fitom-baovao ary fa ametraka paikady ametrahana ny fampandrosoana maharitra i Madagasikara taorian'ny fivoriana Rio plus 20 any Brezila. Tovolahy efatra ahiana ho nangalatra volamena mitentina 70 tapitrisa ariary sy vola 7 tapitrisa ariary teny Tanjombato no voasambotry ny mpitandro ny filaminana tamin'ny talata lasa teo, ary iona mpitatitra amin'ny herinandro ambony ny ministeran'ny fitaterana sy ny mpitandro ny filaminana hitady vahaolana amin'ny fanatsarana ny tontolo ny fitaterana. Ametraka paikady ho an'ny fampandrosoana maharitra i Madagasikara taorian'ny fivoriana tany Rio plus 20 any Brezila. Atrikasa efatra karakaran'ny Comité National de la Gestion Intégrée des Zones Côtières sy ny tetikasa Islands andraisan'ireo ministera rehetra anjara amoahana ireo paikady ireo no atao mialohan'ny faran'ny taona. Anisan'ny vokatran-drasana ohatra ny lalàna momba ny fampandrosoana maharitra ho lanian'ireo solombavam-bahoaka izay ho vidiana amin'ny taona ho avy. Any amin'ny faran'ny taona dia efa hisy ny volavolan-kevitra azo iangana momba ny paika ho an'ny fampandrosoana. Ireo paikady ireo no anomanana ireo tetikasa sy vinanasa ho tanterahana. Olanatr'izayra ny fanazavan'ireo tompony andraikitra amin'n'ity tetikasa ity ny tsy fanaovana lohalarana ny ady amin'ny fahantrana. Nosamboriny mpitandro ny filaminana tamin'ny alarobia ireto lehilahy ireto izay ampangaina ho nangalatra tamin'ny trano iray tao Ambodivoanjo ho Tanjombato izay nisy namaky tamin'ny talata lasa teo. Volamena iray boaty mitentina 70 tapitrisa ariary sy vola 7 tapitrisa ariary ary zava-maneno toa ny clavier sy table mixeur ary gitara elektrika no very tamin'ny oalin'io. Alikan'ny zandarimariam-pirenena izay nitokona teo amin'ny trano iray 2 kilometatra miala amin'n'ilay trano vaky no nahatraran'ireo lehilahy ireo. Samy nandaho tsy tompony andraikitra tamin'izany izy telo mirahalahy izay mbola natory tamin'ny andro amin'ny 100 ratoandro tamin'ny trano io. Nosamborina niaraka tamin'izy ireo ny mpiambina ilay trano vaky. Anatin'ny fananganana ny komity anaramason'ny fitakiny ho fanatsarana ny tontolon'ny fitaterana eto Madagasikara ireto mpikambana amin'ny Confédération Nationale ny mpitatitra ireto. Efa nanaiky ny fampidinika amin'izy ireo rahateo ny ministeran'ny fitaterana sy ny zandarimariam-pirenena ary ny filaminana anatiny ny herinandro avy izao. Fionan'izay andrasana fanapaha-kevitra amahana ny olan'ny mpitatitra amin'ny akapobeny. Andrasan'ny CNT ankoatr'izay ny fialan'ny mpitantana ny ATT izay tondron'izy ireo ho tsy nandray ny andraikitra tandrify azy. Isan'ny ilana vaaolana maika ho ity filohan'ny CNT ity ny fandrindrana ny asa amin'ireny tompo fiantsonana ireny. Manameloka ny herisetra.